Manatrany araba ary toko lasy toko vavy amin'ny titakariva ity tonga soa eto amin'ny fampalalamba vao ny fahita lavitra TV aterina ihany koa ny araba ho antsika ny tokantrano any ny fatratrarany indray ny andro ny Noely omaly fa 25 ny volana Desambra ny firarintso moa izany dia ny mba hiainantsika ao anatin'ny filaminana ao anatin'ny fahatoniana ihany koa hoan'ny eto amin'ny firenena indrindraindrindra manasanao ary izahay anaraka ny fampalalamba vao hatramin'ny farany 25 ny volana Desambra omaly andro nahatsiarovana ny nahaterahan'ny mpamonjy saika namonjy ny toerana fivavahana avokoa ny mpino rehetra izany tamin'ny andro ny omaly amin'ny ankapobeny feno hipoka avokoa ireo trano fiangonana ireo isan-taona dia feno hipoka avokoa ireo fiangonana ho fankalazana ny Noely ny nahaterahan'i Jesosy Kristy ny teto amin'ny FJKM katedraly Anarakeny dia vory lanina ny mpino omaly latsadanja tamin'izany koa ny teny anivon'ireo fiangonana katolika toy ny teto amin'ny ekara akadivato izay nisy fidirana indroa miataona tamin'ny enora sasany sy tamin'ny sivyora sasany maraina mazava-dehibe moa dia mafisy ny taona foana hoe ny fifaliana ao anaty izay erahana mitoko mandrakariva izay ny tena hafatra sy mazava-dehibe noely izay ataontsika isan-taona ity dia mirasoan'ny isan-tokantrano isam-batan'ny olona sy ny fiarahamonina indrindra ho an'ny malagasy tsirairay avy tao anatin'izany fankalazana ny Noely izany moa dia nisy ireo izay nandray ny sakramentany batemy teto amin'ny ekara ankadivato